Misy amintsika na farady fahita hoky ny bonibony, kodra manantona hopitaly akaiky anao, no vao sisa lamalama. Fa aleo ny manao dokotera tena. Ahoaka aby ny famantaragny bonibony? Mafana holitsy, mivonto madinidiniky ny vata, mena ny maso, misororoky ny ranon-delo, dra mikohaka. No fa marikariky dra manatona hopitaly. Tena misy kitrotro tokoa eny Tolagnaro fa tsy izay rehetra mafana hoditra ny kitrotro. Ny fitsaboana kitrotro maimaimpoana ety amin'ny tobim-pahasalamam-bahoaka na eny amin'ny hopitaly CHRR. Fa raha misy kosa soritr'aretina hafa izay tsy maintsy tsaboina dia tsy maintsy mividy fanafody ireo olona ireo. Tsy ny kitrotro ihany anefa no misy fambaran'aretina mafana hoditra ary tsy ny olona rehetra mafana hoditra no voan'ny kitrotro fa ny mpitsabo irery ihany no mahafantatra hoe kitrotro mahazo io olona zaza io na tsy kitrotro no mahazo azy. Fa izay rehetra voan'ny kitrotro dia voaray voalohany izy no sady mahazo fitsaboana maimaimpoana. Fa aoka tsika tsy hiteny hoe kitrotro no mahazo antsika fa ny mpiasan'ny fahasalamana ihany no mahafantatra hoe kitrotro no mahazo anao na tsy kitrotro. Fa aza adino fa ao anatin'ny orana tsika izao dia maro ny antony mety hahatonga ny hafanana miakatra. Mety ho tazomoka, mety ho gripa, mety ho fivalanana. Ka aoka ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny mpitsabo no mahafantatra hoe inona no areti-mahazo anao ary inona no fitsaboana mahazo anao. Ny fitsaboana tsara tokony ho azonao. Izany anefa tsy midika hoe tsy misy ny kitrotro, misy tokoa ny kitrotro eto amintsika. Raha ny antontan'isa eto am-pelatananay izao, raha nanomboka tamin'ny. 17 décembre 2018 ka mandra-pahatonga ny omaly dia 604 ny isan'ny olona voan'ny kitrotro dia ny anaky efatra amin'izy ireo no maty teny eny anivon'ny tobin'ny tobim-pahasalamam-bahoaka. Ny fanahivagny vaksiny ny zaza manomboka amin'ny sivy vola hatraka amin'ny 11 vola ny fiarova soa atao amin'ny ady atao amin'ny bonibony. Ahivo vaksiny ny zanasika. Fahadiovavon'ny sakafo ara-pahasalama Dra antoko lehibe miaro gny bonibony. Sasao matetika amin'ny rano voasavô ny tananao. Dra hivo soa aby se gny raha ampiasa hinanan-kany. Mihinàna voankazo malio, voamasaky soa, miloko mavo. Pepeno amy sandry gny rovogny vavany fa mihoaky na mihasy. Andrekisiko, andrekisinao, andrekisikan'aby gn'ady amy bonibony.